Amaranatsika ny baolina kitra dia lalao telo amin'ny dingan'ny ampavalindalana amin'ny fiadinan'ny amboarany ligna nalamanga taranja baolina kitra ihany koa no nitanterahana tany Carion Omaly Sabotsy tamin'izany no nafantarana hafatafita amin'ny dingan'ny ampahefadalana ny ekipan'ny katrefa alasoura ny ekipan'ny asesabnam ary ny ekipan'ny fosa junior tana rehefa nandesiny sesy ny ekipan'ny knapsa sport tana sy ny ekipan'ny tana formation ary ny ekipan'ny fc viva. L'équipe de la Sourde, c'est Junior Tana, nous avons fait Dalan, nous avons fait un peu de temps. Ni saraka ady sahala renoreno ro tota nandritra ny fepotoana ara-dalàna. Nanarak'izay dia vokatra tsy nampoizina ihany koa ny nandresen'ny ekipan'ny asesabnam reto miakanjo mena amin'ny sary reto ny ekipan'ny tana formation tamin'ny sahareno ohatra. Ary teo amin'ny lalao farany dia tamin'ny elanelana isa tokany ihany koa no nivoahan'ny ekipan'ny fosa junior tanao mpandresy nanoloana ny ekipan'ny FC Viva baolina tafiditry fetra. Ny aloha io baolina nibatan'ny fosa junior tana ny fandresena io dia samy nahazo penalty ny sesy ny ekipa roa tota fa tsy nisy tafiditra. Ankoatr'izay dia tsy totosa ka averina amin'ny fotoana manaraka ny ampavalindalana tokony ihaona ny ekipan'ny LGCO Plus U20 sy ny Jupiter natao tany ambomiadana.